Niandraikitra ny fandraisam-peo, Venance Rasamimanana. Nanatontosa, Jeanne Rasoanarimalala. Bormija! Aiza re ianao anako ô? Aty an-davarangana aty ary Neny a! Ahoana izay? Ka tonga ao anie i Benjy e! Miaraka amin'ny anabaviny telo mirahavavy sy zazalahy kely iray tokony ho roa taona eo io angamba? Hay ve? Andray! Ary nahoana ary no tsy tazako? Fa taiza ny lalany? Hum! Ah! Fa inona loatra ary ireny dia nahavariana ahy ny tsy nahatazana ry zareo? Hum! Afa-baraka ary Neny marina a! Esy! Ianao koa anaka efa be fanahiana ery. Ka varivariny lavitra ianao ka tsy mahita ny ambany maso. Fa hono hoa e! Fa angaha tsy fantatrao akory fa ho avy aty ry zareo? Fantatro mihitsy ry Neny a! Ndry! Efa nanafatra mihitsy Benja saingy Hum! tsy niteniteny taminareo sy Dada aloha fa. Fa, fa ahoana? Efa leon'ireo fotoana roa nomen'i Benja hatongavan'izy sy rainy nefa inona koa no teo e! Dia naleoko aloha tsy niteniteny intsony fa sao dia tsy ho tonga eo indray ry zareo ka tsy laitrako ny bedibedinareo sy Dada mahavaky fo ato an-trano ato. Indriko koa ry Mija dia mba lalina ery ka. Soa-ndriko sy ny hoavin-driko anie no mahatonga anay miteny toy ireny e! Fa aza dia mora mararirary teny toy izany anako. Ah! Asa re ry Neny ô! Indraindray mantsy dia efa mampangitsingitsy ny sofina ery ny teninareo ko. Andao re anaka fa aza ilaozanao mandranirano teny eo fa mba mahay mitsakotsako sy mandinika e! Ah! Andeha ary aloha dia efa makao ry Neny fa ho avy aho a! Eny ary e! Izany hoe andeha hampanomana ranom-boafotsy sy mofo an-joely aho aloha vetivety. Ah! Faly sahirana aty fa tonga ihany Benja sy ny anabaviny hifampidinika ny amin'ny raharahanay. Nefa toa tena sahirana indray aho fa ny rain'i Benja toa tsy tia ahy araka ny nolazain'i Benja tamiko. Indrisy. Ah. Manao ahoana daholo nareo tompoko? Manao ahoana mihitsy? Tompoko. Zao. Ah, ianao moa mbola variana tany ambony tany ry Mija fa efa nanomboka ihany ny dinidinikay teto. Hmm. Ialanay tsiny betsaka indrindra aminao aloha hatramin'ny fotoana roa nifandiso ireny e. Ary tsy omen-tsiny koa ianao raha toa tsy niteniteny na dia tsy niraika firy ny amin'ireny ity fotoana androany ity noho ireo fotoana teo aloha tsy tanteraka. Euh, tsy maninona anefa izany fa mety hahatsara zavatra ihany. Koa ny amin'ny hanatanterahana ny raharahanareo moa no anton'izao fahatongavana izao. Miala tsiny indrindra fa mbola sendra nisy nahavariana ahy tao ambony tao tompoko fa dia misaotra anareo ho tahin'Andriamanitra tompoko. Fa ahoana hoa? Ary mba aiza i Dada no toa tsy mba tafaraka taminareo? Ah, tsy misy tokony hisaoranao izany ry Mija a! Ianao aza no isaoranay betsaka fa efa nahazaka sahady izay fotoana diso ka tsy nanosoboho-tanana anay. Ary ny dinidinika ataontsika moa angamba somary mba atao haingakaingana ihany fa somary mbola maimaika ihany mantsy izay fa mbola hamonjy fandevenana rehefa avy aty. Izany mihitsy ry Mija. Satria maty mantsy ny anabavin'ny vadin'i Bakoly zandriko e. Ary dia mazava amin'izany ny antony tsy nahatongavan'i Dada niaraka aminay. Ary dia mbola mamerina ny fanalan-tsiny azy izahay. Satria mba mety hahalasa lavitra ny eritreritrareo ihany raha toa ka mbola tsy tonga ihany izahay androany. Adray! Hay ve izany ny fahadonana sy fahasahiranana nahazo anareo? Dia mamangy amin'ny fahoriana anaka fa hafa nikambanana izany. Miala tsiny fa toa nijery fotsiny izato izay fa efa eto moa izao vao nahare izany anaka ko. Dia misaotra indrindra tompoko. Aha, ny maty moa tompoko atao ahoana intsony fa dia hiroso amin'ny fanohizana ny dinidinika angamba isika. Fa voalohany indrindra angaha efa somary mba naka toky tamin'i Benja ihany aho fa mba tsy dia ho kabary betsaka na ho adihevitra betsaka no ataontsika. Satria tsy dia mba mahay miteny firy mantsy aho e. Sady angaha koa moa tsy dia mba anarany fotsiny koa aho ny hoe zokiny fa dia tsy mba mahay miteny e. Indrindra moa fa mikasika ny raharaha toy itony. Saingy adidy moa tompoko ka dia tsy maintsy mijoro ny tena. Indrindra fa ny maha zokiny ahy amina efatra mianadahy tonga eto. Koa dia miala tsiny indrindra re tompoko. Edrey zato ianao re anako. Tsy miankina amin'ny fahaizana mandady iny anie izy ity e. Ah, ilaina ihany aloha izany kanefa ny takinareo aloha efa nisy ny antony tsy nahatongavan'ny rainareo. Noho izany dia tsy voatery ho tsy maintsy ilana fahaiza-miteny akory izao fihaonana izao fa ny fahatsoranareo sy ny fitiavanareo dia efa ampy ho manda anaka. Koa dia tohizo anaka ny teninao fa mino anao izay. Eny tompoko. Ka izy ity moa izao ry izy telo mianaka dia tena ady vomanga ny kirijavola ka dia ny voamasony mihitsy no avy hatrany dia ho potsiriko araka ny afaka tapaka tany an-trano. Koa araka izany moa dia atao amin'ny asabotsy maraina izao ny fisoratana. Ary ny tolakandron'io ihany dia atao ihany koa ny fanateram-bodiondry. Eo amin'ny telo ora eo ho eo. Ary ny mariazy kosa indray dia heverina ho tanterahana amin'ny iray volan'ny asabotsy nisoratana. Koa dia izany sy izany re no izy tompoko ô. Fa raha misy moa tsy azoazonareo ny amin'izay voalaza dia mahazo miteny ianareo tompoko. Ny amin'ny dinika samihafa moa dia mbola misy hitantsika miandalana eo ihany e. Misaotra anareo anaka. Indrindra ianao zoky tompon'adidy Ramatoa Ranoro fa averiko sy hamafisiko aminareo indray fa tsy ny fahaizana miteny sy mandahatra no inona fa ny fahaizan'ny roa tonta mifandinika sy mifanaraka amin'izay atao rehetra no tena zavatra. Fa ny amin'ity raharaha ity aloha dia tsy nampoizinay ho haingana dia haingana be tahaka izany raha araka ireo fotoana nifandiso teo aloha ny dinihana. Hay efa tena nampoizinareo sy efa foto-draharaha mihitsy ny hanatanterahan'ity raharaha ity amin'ny hatramin'ny farany koa Asa ze hevitr'izy mianaka aloha fa raha izaho dia kofehy manara-panjaitra eo amin'ny tongotra efa mby an-dakana sy ny tontondro efa voavokona tahaka izao. Tsy sanatria nefa dia hoe izay ihany dia any, tsia a! Sanatria tsy zaza tsy mitrano akory mija na koa hoe sanatriavina efa vonona ireto ka dia ho ekena be fahatany. Fa Efa ho dimy volana mahery izao no nifaneraseran'i Andriamatoa Benja sy Mija, ka rariny raha fainganina ny raharaha, fa na dia ny mason'ny manodidina fotsiny ihany aza dia efa mahadikidiky be ny any. Maha tsy te hivoaka ny trano mihitsy e! Ny havana moa etsy andaniny mitakoritsika be ny any koa dia ndreo eo nareo mianaka, valio araka izay masaky ny fonareo izany tenin'olona izany. Izany hoe ny hanao volo manoro randrana aloha anaka dia tsy misy eo. Fa dia misaotra anareo eram-po eran-tsaina indray aho fa dia tohizo angaha ny resaka? Za kosa ahoana ny hevitry ndry Mija? Matoa moa tonga eto ry zareo ry dada sy neny dia efa samy vonona izany. Ary zay sy Benja na iza handà na iza hifijifidoha dia efa vonona koa zahay. Angamba tenin-jaza ihany ny ahy nefa vokatry ny foko sady Araka izay efa nifanekenay ka dia aborako io raha mandre tompoko. Koa raha izany ry izy mianakavy dia tsy ho ela tokoa ny fividianana ny akanjo sy izay rehetra ilaina momba an'i Mija fa dia amin'ny alatsinainy izao amin'ny folo ah no fotoana eo ambanin'ny famataranandro maty eo amin'ny tranompokonolona Analakely. Ary dia araraotika ihany koa moa tompoko fa io zaza eo ampofoan'i Mija io dia ho atao hasoavana amin'ny asabotsy izao. Ka dia mba manasa an'i Mija izahay mba ho tonga any aminay amin'io asabotsy io. Ka rehefa avy misakafo atoandro aho dia mody. Sa aterin'i Benja e? Ahay e! Ah, dia mahavità soamatsara tompoko fa ary dia mba tsy ho azo tsampona anie ny zaza. Misaotra tompoko. Ah, ny amin'i Mija angaha dia mba iangaviana mba tsy ho hariva loatra izay vao aterina fa sahirana ramatoa reniny fa tsy eto avokoa manko ny ankizy rehetra e. Eny re e. Fa ity re ry izy mianakavy no mba ohatran'ny mampanahy ahy sy manitikitika kely ny eritreritro lalina dia lalina. Ny momba an'inona moa izay tompoko? Manontany tena aho eto izao ary mametraka fanontaniana aminareo ihany koa hoe moa ve mba efa nijery andro ianareo ireto sa dia efa miaina amin'ny andro moderina ka dia izay mampalalaka no nanapahana azy ity aloha? Ny ny amin'io ry dada dia tsy misy ahiantsika fa ny fifankatiavanay sy Mija ihany ny manda sy kofehy volamena afaka hanamafy azy fa tsy izay andro tetezina tsy akory e! Mahazo mandry ivon'ny vato ianao ry dada, ianao akory ne ny tsy adinoko akory sa sa ahoana ry Mija? Ny fo mifankatia sy ny saina mahay mifanaraka ihany no manan-kery sy tena fototra azo antoka ry Benja a! Izany anie no tena mahavoa anareo ankehitriny anaka. Herintaona dia misaraka ny sasany. Ao indray izany efa 30 taona nivadiana mbola tsy manana tongotra akoho iray akory. Tsy inona anefa izany fa dia vokatr'io tsy fanajanareo ny maha Malagasy antsika io ihany. Ary raha toa ka tena marina fa tsy nijery andro mihitsy nareo dia aa avelao aho aloha mba hieritreritra fa sao dia mampidi-doza ny zanako nareo ka. Noho izany dia ahato kely aloha daholo mihitsy aloha ny dinika rehetra fa. Ary tokina tampoka ireto isika. Kanefa tsy maninona fa aza ompisainana lalina ny fahanginana e. Koa dia mangata-dalana aminareo izahay ry izy telo mianaka aloha fa miandry ny valin-teny avy aminareo indray izany e. Kanefa na izany aza tompoko, aoka tsy dia ho ela loatra e. Ary aoka tsy ho avy aminareo no tsy hahatanterahan'ity raharaha ity fa satria izay izao efa an-dalam-pahavononana tokoa ka dia asakasakareo e. Ah, tsy ho ela fa aza manahy nareo e, na ianareo roa kely izany na ianareo telo mirahavavy. Mba mila fisainana kely fotsiny aho fa dia hanao inona moa e. Ndao ary fa dia Eny aho tompoko fa dia veloma daholo ary e. Eny ary. Izaho mbola hijanona fa manam-peona e. Haka itory reto ah! Araraotintsika amin'iny nangataka andro iny ny tetika fa manadala loatra ka! I Dada efa tsy mazoto rahateo sa ahoana? Tsy tonga dia nararaotin-dRanoro teo moa fa lozan'ny se nangina ianao fotsiny koa. Ka samy gina daholo ange ranona isika fa angaha izaho irery ihany e! Ary ity hevitra ao an-taingina koa no dia lozako. Aiza ka dia ho ravana eo, dia ahoana? Benja anie no manahirana tamin'iny e! Angamba nataony. Ah, hono anaka. Eny ry dada. Ah, nalahelo ve ianao tamin'iny nanemorako kely ny fotoana iny mba hisaintsainako kely aloha. Ah, tsy hita moa fa ray aman-dreny ny tena ka dia mora modimody e. Tsy handrava akory sanatria anie. Tadidio izany anaka. Za aza efa tsy ndrento an'iriko ah. Izany hoe tsy malahelo aho akory ry dada fa manahy fotsiny sao manimba zavatra izany fanemoranao azy tampoka loatra izany. Manimba zavatra ahoana anaka? Tsy azoko ny tianao lazaina. Sao mampalahelo an'i Mija e! Izay no tena mampanahy ahy. Sady mety hanimba ny fahasalamany no mety hahabe fanahiana sy tebiteby azy izany. Hay ve e! Aa! Aa! Tena mahafa-po ahy tokoa raha iny zanako iny fa zaza tony saina sy fo ary mahay mampionon-tena tokoa. Tena zazavavy mahafatra-po amin'ny lafiny maro mihitsy e! Tsy hoe fitia te handoko ahy zany sanatria fa angamba mba efa tsinjotsinjon'i se ihany sa sao misy tsikarikarotra ao kosa aloha tany ka tokony ahitsy dia izao e. Ny amin'ny toetrany mihitsy ve? Aa. Hum. Tovovavy lanin-kitoetra izy ary tena manam-panahy sy saina matotra tokoa. Ary efa fotoana maharitra no nahatsapako izany. Fa Zao e, mba mangata-dalana aloha ry dada mba ho aminy vetivety eo aloha. Hay, aa, ndeha anaka, ndeha. Ah, za koa nga tsy ho atsy atrimo trano atsy aloha mba hijery kely ireo saladina eo fa toa hoe nitsambikina ny niko avy eo am-baravarankely hono koa. Mija, Mija, ody ry Mija. Hay ve Benja e? Ah, miala tsiny fa manelingelina anao aho. Ah, tsia, mandrosoa ianao ry Benja ô. Tsy manelingelina velively mihitsy ianao fa mandrosoa ary mipetrapetraha ato izy. Misaotra ry Mija. Hatray, mahafinaritra ery izany tokantrano mihitsy izany an. Tena tokantranona tovovavy tokoa. Eii, tokantranoko aiza koa e. Ty Benja ty koa mba be filaza ery e. Misy inona koa izao ato ka. Efitrano mantsy fa diso aho. Fa izao ary mihitsy a. Aza manahy anao fa tsy maintsy tanteraka ny raharahantsika ravako. Tsoriko aminao mantsy fa tsy dia mazoto loatra amin'ny hanambadiako anao dada. Araraotiko ihany izao fotoana izao hampahalalako anao an'izany fa hiaraka handevina moa isika ka sao taitaitra ianao any am-pandevenana any an. Kanefa. Na tsy manaiky aza Dada dia tsy mahasakana ny fanatanterahana ny raharahantsika izany satria olon-dehibe nifanaiky isika. Sady isika ihany koa no antony e! Eny e! Ekeko izany ry Benja. Fa izaho sy ianao no tena anton'ny fahatanterahan'ny fanambadiantsika na ny tsy fahatanterahany. Kanefa na izany aza dia mba mampalahelo ahy ihany raha dia ilay iray izay nahitanao masoandro no tsy mazoto na ny marimarina kokoa angaha tsy tia ahy e. Dia mba izany ny tany alehako ry Benja a! Ny anabavinao anefa toa tsy mahazoazo ahy koa. Tsapako sy fantatro mihitsy izany na dia afeninao mafy amiko aza e. Eh, dia izaho eto ry Mijo ô. Ary izaho anie no rahanao any aminay sy nahatonga anao ho fianakaviambenay fa aza mandefa eritreritra lavitra ianao e. Izao an, mba manaraka olona ihany koa anie ireny anabaviko ireny e. Ka izay ataonay aminao tsy ataon'ny olona azy e. Izany ny fiainana. Ary izany no mahatonga azy ireny hiala bontana amin'ny hafa toa anao fa tsy tsy afa-manoatra any aminy. Misaotra anao aloha ry Benja amin'ny fanomezan-tokinao. Saingy manahy ihany andro manara-baha-maina ka harivariva tanin'olona tsy fidiny. Ho fohy andro iainana na ho antitra tsy fidiny e. Asa anefa. Hum, vonjeo ny fotoana amin'ny alatsinainy hividianana ny kojakoja rehetra ary aza miafiafy fa lehilahy mikarama tahaka ny lehilahy rehetra anie Benjanao ary... Ary Mijanao angaha tsy mikarama? Zao ry Mija a, aza be sento. Mino ny fahendrenao aho fa afaka fotoana fohy dia hanenina amin'ny heviny Dada. Ary refeona aminy any am-pandevenana ianao anio hariva a! Indrindra ilay amin'ny sabotsy any an-trano amin'ny hasoavan-janak'i Ranoro zokinay dia aza be resaka amin'i Dada. Aza mamaly firy izay teniny fa henoy fotsiny. Hum, mafy amiko mihitsy izany ry Benja. Izaho tia ny miresaka sy mifampiresaka ity izany dia ahoana? Tsy dia hoe be resaka aho aloha e, fantatrao tsara angamba izany. Fa tsy tiako sy tsy zakako izany hoe mivahiny na hivanin'ny olona kanefa ho vitsy teny na tsy hamaly resaka mihitsy. Hum, tena tsy zakan'ny foko izany ry Benja. Kanefa moa dia ho arahako tsara ny teninao mba hahatsara zavatra. Tsy ny hahatanteraka ny raharahantsika fa ny tsy hanohitohina ny fon'i Dada. Ndry, nahoana ary no tsy arovanao ny hahatanterahan'ny raharahantsika fa noho i Dada ihany? Mety amin'izay ny sakafo tompoko! Ndrô! I Benja sy Mija anie reto fa tsy vahiny e! Fa angaha ry Mija rehefa ny ao an-trano dia tsy mba atao tompoko tompoko a! Aza adalaina eo ny ankizy fa ny fahaiza-manaja sy ny mifanaja anie no antoky ny fiaraha-monina vaovao koa e! Na ny samy lehibe izany na ny samy ankizy ary izy roa miaraka ireo. Fa angaha izany ry Benja mba manao vazivazy amin'ny hata fotsiny anie aho e! Hay ve e! Ny fotoana rehetra efa vita dia aoka tsy hanaraka ny fanemorana nolazain-drainao ianao ry Mija fa roso hatrany isika satria tsy misy fotoana hivezivezena na ho lanilaniana foana intsony anie na izaho na ianao izao e! Efa akaiky fanadinana ny ankizy ka ny tena mpampianatra tompon'andraikitra aloha no mahatsiaro tena voalohany ho antoky ny fahafahan'ireo mpianatra ireo, ny sisa ny mpianatra ka afaka moa izy vita ny adidy tsy afaka izy akory atao fa efa samy niezaka ny roa tonta. Sa ahoana tokoa ny hevitrao fa toa ohatran'ny tsetsenako mialoha ianao izany e? Ny hevitro? Dia araka ny efa nifanekentsika ihany ry Benja a! Vonona ary tsy mihemotra fa aza be fanahiana ianao e! Oay! Ery Dada ry Mija, andao iny isika sao lazain'i Miery azy eto indray ianao ka! Andao tokoa ary e! Manao ahoana Dada? Ah! Hay Ravinanto! Tsara fa ianao no manao ahoana? Angaha mba tonga aty koa izato e? Sekory Benja tena olona adala mihitsy. Zanak'olona tsy vita n'inon'inona ka entina aty amin'ny vory vahoaka sady ity tsy mba menatr'olona. Maika ery izato izy kanefa rehefa atsy ho atsy eny tsy ho arakaraka izao akory e. Aa, veloma ianao Ravinanto, ho ery amin'ny zanako ery aho. Veloma tompoko ô. Mija, ny fahalalam-pomba tsy maintsy atao fa aza manahy tamin'izay fihetsik'i Dada teo ianao e. Mbola hiova izy. Ay. Ah. Izaho moa mba haninona eo e. Saingy manahy mafy aho amin'izay mety hiseho rahampitso eo aminay mianaka. Dia ny rahampitso tsy fantatra. Ah. Ho avy eo hono izao Ravinanto Rabainina mba hanidrikina ery ny rainy. Tsy nanandro hono tsika hono dia hemotra daholo aloha izay efa noheverina rehetra. Ko raha foanana any misy antony inona akia? I Benja tsy azo laizina fa i Mija mija ihany. Vololona anefa sady tava ny volony. Samy mampianatra izy amin'izay an! Inona koa ty Mija? Tofana am-potsiny. Jereo ry izy, toa tsy mahay mihaingo akory. Jereo anie volony, mihaja ery. Zany izy raha vao tazana. Eii, nareo koa nge ranona diso fitsara e. Tsara ihany Mija ka. Saingy izy tsotsotra fihetsika angaha dia lazaina fa ratsy, lazaina fa tahaka an'izao nefa bikàna koa anie izy e. Aa, tiako kosa Mija ka. Ny didy akanjony angaha tsy mba voamarikareo? Mahafinaritra ery mijery azy, ny vololona ny lokomena, ny fotsy, ny fitetaka fa tsy dia tsy dia manahoana loatra, tsy atao imasony. Be rentirenty mahatsiravina ahy ery. Dia ho any amin'ny raim-paty izany hono ny dadany mihitsy akia. Sa ahoana? Asany! Izay didy akanjo fotsiny no mahataitra an-dRiko. Jereo tsara ange rehefa tonga eo raha tsy bozy mpiasanareo aza metimety kokoa e. Io vava io tory e. I dada moa tena tsy tia an'ilay mija iny koa e. Tena dada aza ve a? Izy izao no tonga aloha vololona sa i mija? Hoy koa. Misy aza ny fampitahana io a. Aleo hifanandrina eo e. Ampilaharo vololona sy benja rehefa sakafo ary i mija ataovy eo akaikin'i dada dia hitanareo tsara. Toy koa mpandresavy a. Marina tokotrany. Hay ve e! Hum! Aoka fa fantatro tsara amin'izay. Tena tsy nandiso ahy mihitsy ny eritreritro. Loza izany! Soa aloha fa henoko ahazoako mitandrina na dia ny teny aloaky ny vavako aza e! Indrindra fa ny fihetsiko. Ah! Benja! Manahoana mihitsy? Manahoana Benja? Mahafatifaty ery ny malalako izany androany. Hono hoa, angaha fa ela mija no teo? Toa variana me fotsiny izato ry zareo ato izato. Aha, aoka aloha vohako avy hatrany ny varavarana ka. Zay vololona fa saro-pisaina. Eh, indro mija hamangy an'i Dany kely. Tena nilaozanareo ny mety eo fotsiny ny zanak'olona marina a. Marina raha tsy efa niherikerika irery tao izy raha tsy tonga teo a. Oadray! Efa ela angaha ry Mija no tao? Sa tsy nandontona kosa fa nihaino resaka tao foana? Eh, tsia tompoko. Vao haingana mihitsy aho no teo fa mba manao laza masaka koa ange Benja e. Fa angaha niresaka ahy ianareo no... Eny hoa ka manaona daholo aloha isika rehetra e. Arahabaina i Dany kely fa vita soamatsara. Aza ela fery. Ndry! Ary tena tsipiny daholo ry tony ny kilalao e! Izay ho inona re no lazain'ity zaza ity e? Avia ary lalao isika sy Dany e! Dia iny koa ny mofo maminao an! Ary toa milalao be re lahy izany re tsy ry Dany a! Ah! Manahoana mihitsy? Salama tsara fa misaotra tompoko. Milalao tokoa izahay ka. Angaha tsy nitomany eny ery aho teo e? Sady natsipiny daholo ny kilalao teny an-tanany. Dany a! Toto tsara fanahy moa io an? Ie, Toto ihany no tiako. Tena gaga be mihitsy ary Mija fa tomany tsy nijanona foana anie izy io hatry naraina izay e. Saiky ilany mihitsy aho teo dia Nitsoka kely aloha tany alatrano naka nakanaka saina. Raha ohatra zaza hendry anie Dany e, zany moa Dany io. Ie, hendry ze sy Toto fa aleo maditsa latsy daholo. Tsy mena kilalao sy gâteau. Ha, tao milalao ny zanako. Hendry io zanak'i dadabe io ka. Manahoana ianao tompoko? Dany a! Eo ianao an, hendry tsara izany zanako izany vetivety aho a! Ah, salama tsara fa misaotra anao. Dadabe, Jele kiloloko, nentin'i Toto sy Dadatoa, Tsalabe, lo letsoletso tiako fa aloha any amin'ny fako daholo. Fa ahoana no ahariana letsy ry Dany a? Elah zany ny raha vao a! Hum! Nahita avao izy zany ravinanto ka natsipiny ny efa eny an-tanany ah. Mahay manambaka kosa angamba ravinantoko. Ny kely azy ity fanina ko maika ve fa ny lehibe no tsy andraingiraingy. Eish dada kosa ko tsy dany mihitsy ny niangavy an'i Mija hiara-milalao e! Ary raha manambaka azy Mija tsy tsara ve no ataony eto zao e? Zao zao dany milalao sady ka. Eny ary e! Efa tsara mpiaro zato ravinantoka seriny dia seriny ery. Mpisolovava vao nivoaka koa anie io tovolahy io e! Sao tsy fantatrareo? Ilaozako aloha nareo rankizy a! Ary ny sakafoko ilazao Ranoro fa aterina ao an'efitranoko. Bizambiza raha zany. Manta daholo re sakafo tompoko. Aa, any daholo ny alefa zesy dada ary toto sy dadatoa koa ny babà leto. Andry, tena tsy nahateny Ranoro marina fa nivalaka mihitsy. Mila ho kapohina ity zanany. Ianao ity koa ry Dany efa mila vaniny mihitsy ka. Aha! Eo ianareo sy dadatoa no misakafo a, ary ao an-trano fisakafoanantsika i Toto sy Dada no misakafo. Izany a, izany izany zanako izany eo, izany a. Ay, loza koa anie ny fialam-boatsiarin'ity zaza ity re olona e. Fa dia eto izany ianareo a, fa dia miala tsiny be dia be re. Ah, tsy misy tsiny re tompoko. Izany mba dinika tsy maninona re e. Mandrosoa tompoko. Ah, loza. Ah, androso tokoa moa izany. Manahoana daholo, manahoana daholo tika. Manahoana tompoko. Manahoana Dany. Antsay, ary toa indry be ery. Iny ary ny biscuit be ny Dany kely e. Ary i Babary aty amin'ny Dany tontolo olona anio an. Mbola babana e, zesy toto e. Fampilimy ny bus-tiana aloha ta. Mihaino fatratra tokoa ity volony ity. Ampahafiriny tokoa moa aho e. Ah, ka tsy tsy aleo ve miara-misakafo eto ry vololona? Eh, eny hoa. Ah, aoka aloha ka any amin-dRanoro dia mipetrahana eto e. Ah, misaotra betsaka mihitsy, tena misaotra betsaka mihitsy fa aleo izany aoka ry amin'ny maro ry mihinana sao dia kinda kely teto fa tsy tiany tsy midany kely e. Izany moa dany io? Hum, Toto mija ihany ny tito e. Izany moa totonay ô. Sita sy toto ihany moa mopinao. Ndry, eh, tena adinoko fa ah, aoka aloha atao ny fampahafantarana fa Izy no Mija Ratsimbasoa ary izy no Vololona Ra. Hey, efa nahazo vahiny vaovao tsara tarehy tokoa izany ry Dany kely sy Mosera Benja ka. Mody tsy malalana intsony a. Aiza kosa e, ry Vololona moa fa be filaza Efa hita eoko, ny anarako azy ity efa adinoko. Lozako aloha re aloha nareo fa sady toa manelingelina koa angamba ka. Miala tsiny indrindra. Dia mazotoa homana re e. Misaotra ry Vololona ô. Ary dia mazotoa homana koa ianao. Mazotoa homana ianao. Misaotra tompoko. Misaotra. Izay. Mandrosoa. Izay ihany dada ô. Eny ry dada. Hmm. Ah, andeha hono mihitsy ka hanao veloma anao izy. Ay. Ka inona aloha ravinantso zato vaovaonao? Fa ahoana no antony nahatonga anao aty? Dia tsy mba mahalala henatra mihitsy mantsy ianao izany. Dia tahakiko saka, biby miditra tsy manao ody io, io ny fiheverako anao Ravinanto. Tonantonana tsy mahandry tantana. Izany no tena vinanto kely tsy mahare fosa. Adala tamin'ny ray aman-dreninao namela anao handeha taty nefa tsy inona vita, tsy inona ny fanarahana. Dia ny adalan'ilay zazabe io mitonantonana any an-tranon'olona any. Ah, tsoriko aminao aloha fa izaho dia tsy mazoto ny hanambadiana. Ah, izany hoe ny hanambadiana ianao e. Izay angaha no marimarina kokoa. Izao ny fahasarotan'ny fiainana, ndeha hanambady sy hamelona zanak'olona tsy omby tranon'ny ray aman-dreniny ihany. Zazavavy miasa no mba iriko ho vadin-janako. Ary dia tsoriko aminao, efa misy fofombadiny any. Angamba efa hitanao ilay hoe volohany iny. Fa... Asa zato hevitry lehibe njy io fa sao voafitany ianao fa mitandrema ihany. Misaotra anao ry dada amin'izany famborahanao ny tao am-ponao izany. Koa rehefa izany ary sao mandraiky marary fo ny amiko izay tsy sitrakao ianao fa samy himasomaso eto dia ampandeferiko ny fitiavako an'i Benja. Hangina ary hangina tokoa. Atao ahoana moa ry dada? Ary tsy maintsy handrianiko koa ny haja amam-boninahitry ny ray aman-dreniko na dia mavomavo sy mahantra aza izahay satria manana ny maha izy azy izahay mianakavy. Ary na dia izaho izay toa tsinontsinona eto anatrehanareo aza dia andramanao ary dada. Veloma ry Benja. Tsy zakako izao saingy atao ahoana moa fa hajao ny teny ray aman-dreny. Mija, tsy mahazo mandeha ianao fa andraso aloha. Izao ny izy ry dada a. Sao dia diso fiheverana loatra raha ataonao fa raha nahay nanaja olona ianao ka tonga tany an-trano ray aman-dreny niaraka ireny fotoana nahodinkodinao ireny dia ho gaga fa olona manana noho isika ry zareo. Iray iny. I Mija izay omenao anarana atao feno eso hoe Ravinanto dia manana ny maha izy azy tokoa. Mbola ambany ny vololona maha mendimendy anao io. Shh, mangina re ry Benja, aza be dokadoka eo ianao. Ok izay fa tsy mba sitrako ny atao toy izany. Tsy maintsy mamiratra eny foana ny volamena. Efa tsy mazoto rainao ka sady tofanao vody sobiky ndrao hanenenanao. Aleo aloha andeha. Sady tena maika be mihitsy koa mantsy fa misy olona manam-potoana amiko eo an-trano ka sao izy maika, mety mba misy hovonjeny koa. Mhm. Mandrasa kely aloha ianao izany havako izany fa hiaraka miainga isika. Aoka aloha hanazava kely amin'i Dada fa tena maizina pototry ny mazava izy ity. Any ambany ianao miandry ahy fa vetivety ihany aho. Izay filazan'i CA tsy rarahako e. Efa lehibe sy tafita se ka afaka miteny izay tian'i se ho tenenina sy manao izay tian'i se atao. Nefa veloma ianao ry dada ô. Ary tonio tsara ny fo fa raha izay izaho aza atao mankarary ny fo sy ny fanahinao foana. Eny ry dada. Anenina ianao satria rendrarendra no naharevo anao tamin'ny vololona. Ary ianao sy ny zanakao vavy mihitsy no iray tsikombakomba amin'izany. Mihatsara velatsihy fotsiny ry Ranoro mirahavavy avy nandroso sy nidinidinika tany amin'ny ray aman-dreniny mihitsy. Izao anie ry dada, tsy azonareo terena amin'ny vololona fa ataovy amin'izay itiavanareo azy izy fa tsy maintsy tanterahako ny fanambadianay sy Mija ary tsy ho ela izany. Inona hoe lazain'i se e? Efa nanome toky sy nidinika tao amin'ny ray aman-drenin'ny vololona anie aho e! Ary atao tsy ho ela ny raharahanareo. Ka mba tsy hialan'ny volabe an'i se dia nampiako se. Efa nanome 5000 an-dRanoro aho hiarahany amin'ny vololona hividy ny akanjo mariaziny aloha. Inoako fa kely sisa hanampin'i se an'izay. Na angamba aza ampy araka ny filazan'i Ranoro tamiko. Oh ry dada, fa inona ity lazainao an? Vola very maina ny anao ary fahafaham-baraka tadiavina. Efa nahare ny valin-teniko ny amin'ny vololona angaha anao? Raha ny amin'ny vololona anie tsy mbola niteny n'inon'inona taminao aho. Oa, i Sever Benja mitady hitsipa-dolaka ny tanana. Vola ohatrinona ny laniko tamin'i Se amin'izao nahatafita an'i Se izao? Nefa i Se tsy hanaraka izay mba lanin'ny eritreritro akory amin'izay tokantranon'i Se fototry ny fiainana. Angaha ry se misy ray adala ka hanolo-bato mafana an-tanany a? Tsy mahazo manambady an'iny se. Ary aza entina miditra ny tranoko akory iny vinanto kely tsy mahalala fomba iny. O ry dada, raha izay tena ho aviko no katsahanao sy kendrenao dia i Mija no antonona amin'izany. Fa raha i Vololona, rô diso fanantenana izato anao. Sady tsy laniko rahateo iny Vololona iny. Eh. Aza manao izay mamparelo ahy ry se a! Tsy se irery anie ny zanako ka faty tampoka ahy eto e! Ny renin'i se efa lasa azy ity. Sanatria ry dada, tsy za no hamono anao amin'izao sy izany. Raha misy aretina tonga aza mbola iadiako fo ny hahasitrana anao. Ah, zao e. Hisoratra ary zahay sy Vololona. Kanefa dia izy ety, za any, any amin'ny misy ahy any. Vola no alefako ary hitsidika indraindray ihany aho. Hay! Hum! Dia hanao vady roa izany se? I Vololona misoratra fa eto amiko no mipetraka ary i Mija izay tsy misoratra nefa tian'i se hiaraka amin'i se e! Hum! Mahay mihitsy ange se izany e! Fa tsy olona ve Vololona amin'i se e? An? Mandehana mandehana fa tsy mila miresaka amin'ise intsony aho aloha. Anarany ny tonony mba nampianarina sy nandanian-karena nefa nony tafita manao izay danin'ny kibony. Ary aloha andeha, aoriana mifandamina isika mianaka ary aza malahelo foana fa i Benja dia zanakao. Nampianarinao amin'ny fahendrena ary ho amin'ny adidy amin'ny lafiny rehetra. Mandrosoa. Ao Dadada ô. Mandrosoa nareo. Ndry. Ah, mandrosoa. Fa angaha mbola eto ihany Monsieur Rabenja? Fa maninona? Hay ve lozan-dramose nahita fianarana manome fo an'i Dada eo indray e? Zany no izy ry Dada rehefa tafita ny ankizy a. Ie. Mbola eto izay fa aza manahy ianao e. Aleo izy hanara-bavy any. Hataony mija mpanasa ny tongony fotsiny. Sa ahoana ry? Misaotra anareo roa vavy e. Ianareo mirahavavy ireo no tena mpambosy matanjaka an'i Dada. Ary manara-bavy izany nge hanotra vadinareo Ranoro raha mipetraka eto amin'ny tranon'i Dada nareo? Manan-janaka vavy maro sy lahy dimy be izao ka sao dia hisy ny toy izao any aoriana a! Veloma daholo tompoko. Mandehana haingana koa fa sao dia sasa-miandry anao ambany eo kiala mija anao e! Tonantonana salam-vinato kely tsy mahare fosy iny. Lalina tokoa ty adalan'i Benja Rakisy. Eny ho'a ry Dada. Naharitra be ery izany dinika reto izany ry Benja a! Tsy hita tsinona koa. Efa nikasa handeha mihitsy aho no iny nipoitra iny ianao. Maika be ingahy ry Benja e! Misy olona mifanao fotoana amiko amin'izay trao ka tiako ho tratrarina fa mampalahelo raha heverim-potsiny ny olona. Aha, ka andao ary handeha e! Dia sady mandeha no miresaka. Eny ary e! Azafady ry Mija, ary miala tsiny aminao amin'izay rehetra ren'ny sofinao sy hitan'ny masonao. Fantatrao tsara ny amiko sy ny fitiavako anao. Ary izao an, amin'ny alatsinainy dia ny hariva avy mampianatra aho no tonga ao aminareo haka anao. Dia isika roa ihany no miara-mividy ny kojakoja rehetra misy soratantsika haingana aloha. Izany e? Eny ry Benja, kanefa raha mahadidididy amin'ireo anabavinao, ny rainao indrindra indrindra, manjary miteraka zavatra hafa anie ry Benja e. Tsia ry Mija a, izay mipoaka aleo hipoaka fa tatazantsika izany. Za kosa zato anao hitsoaka amin'ny teny nomena fa tojo ny mafy sy sarotra. Tsia ry Benja a, za anie vonona e, na inona hipoaka na inona hirefotra vonona aho. Tsara izany e. Fa ity ianao sy ny rainao mifamaly mafy tsy araka izay tokony ho izy no lozako. Toa izaho no hampisaraka anareo mianakavy. Hum, mamahana mafy mihitsy aho ka. Toa ho fiainana feno alahelo izato fiainantsika. Ah, ok izay rehefa tonga koa isika ka sao tsikaritry neny hoe toa tsy dia miramirana na toa milondolondo maso. Ah, Njay Benja, Njay Benja marina. Manao ahoana Benja? Benja, efa loarina ilay akanjoko. Tsara an? Ahoana ity lazainao hoe aroso ny fisoratantsika ity hoe? Tsy aleo ve ilay fotoana efa nomenareo tamin'ny voalohany iny ihany e? Sa ahoana? Ary toa tsy miteny tsy mivolana akia ity Benja. Fa nahoana? Rahampitso anie no alainy ilay akanjoko e. Mija, dia tsara velatsihy ianao. Naleoko tsy ary. Nametrahako ny fitokisako feno sy manontolo ianao, ny fanantenako indrindra. Kanjo pozina mahafaty natohoko ny molotro. Hitsodrano anao sy hanolotra anao maimaimpoana ireo zavatra novidintsika no atondihiko fa tsy ho amin'izay resaka miantsoro menotro indray akory ry mpamitaka mahavaky fo. Loza anao ry Mija. Benja ô, fa misy inona marina e? An? Inona aloha ity lazainao ity ry Benja fa tena tsy azoko mihitsy anie e! Tsory re ry Benja havako ô! Aza tapahanao amin'ny zavatra tsy eritreretiko sy saintsainiko akory ny lalan-drako ry Benja. Tsy misy fantatro anie izay lazainao ahy e! Aza mody maty eo ianao ry Mija. Ny vehivavy rehefa hamitaka tsy tahotra tsy henatra intsony. Toa anao izao izany. Fa ianareo lehilahy ve mba misy tahotra sy henatra rehefa mamitaka e? Mija, aza be safary eo ianao. Tanterao soamatsara izay efa noheverinareo saingy nosembantsembaniko. Veloma ianao ary adinoy tanteraka aho. Ah, hatrany e! Ah, neny ô, neny ô, aiza ianao e? Ampio ry ahy. Ampio fa safotra mihitsy e. Vonjeo re ry neny a. Fa nisy inona re anako? Safotra. Fa, fa nataonao inona re ty zanako no safotra foana teo? Andriamanitro, eh, Mijo. Mija. Tena zazalahy ratsy fanahy ianao. Aza ianao zao mangovongovy teo fa mandehana haingana re ianao maka dokotera haingana e. Jereo fa izay mbola tsy niverina ihany ny aina. Ah, Hihazakazaka haingana ary aloha e. Zanako malala fa naninona re ianao anako? Manaona ny ato? Manaona ianao dokotera ô? Tsara efa misaotra azafady kely hoe ianao hijereko azy e. Asa dokotera izay naha nanaovan'io tovolahy io ny zanako fa dia safotra foana teo foana io mihitsy izy. Fa hono hoa, inona io tovolahy io no toa soritana manokana ery? Fofombadin'ity zanako ity mantsy izy io tompoko. Nefa toa hafahafa be ihany izato izy dokotera ka tena manorisory ny saiko mihitsy ka. Eny ary e. Handinika sy hikarakara azy aho nefa toneo tsara ny voa sy ny sainao ramama ô. Fa fa misy inona re olona e? Jereo fito nanjoan'ny mihitsy aho ahy. Fa naninona Safotra foana teo. Efa manao ny fikarakarana sy ny fitsaboana azo atao aho fa samy milamina tsara daholo fa tsy dia manina loatra intsony izy akory e. Fa zao an, tsara koa raha mba hanaovana ranom-bovotsy kely izy aloha hisotroany ity fanafody ity. Eny Ary dokotera. aoka aloha ataoko ity jirony ity. Ao. Zay. Dia reto koa angaha misy fanafody mba vidinareo? Reto. Ary toa tsy nahateny izato ianao ramose ô. Nahoana no tsy lazaina? Aoka tsy hifanditra eo imason'ny marary ianareo ka ahazo torimaso izy io izao. Ka dia mba manafatra fa alahelo sy hatairam-po no nahazo azy io teo. Ka samia mitandrina. Fa izany koa no manampy ny fitsaboana azy. Ka izay nahatonga izao fahasaforana izao dia aoka mba hitandrina tsara andrao mety hahitan-doza an. Eny tompoko. Eny ary fa dia lozako amin'izay ianareo an. Eny ary. Ah, Rasoa. Ahoana izay e? Dia tsingenao. Fa misy inona? Toa tsy azoazoko mihitsy ity benjabentsanao ity ka. Zao ny zanako itsy manjary reradreraka toa malaheloheloendroka foana. Asa re Ratsimba fa torak'izany ihany koa anie no fahafantarako e. Fa dia mangina fotsiny aho no nataoko fa tena sorena dia sorena mihitsy aho anie. Marina tokoa moa izany, sorena mihitsy aho. Hum, tsy tiako hiandry an-janako eo mihitsy inka. Sao dia mamendrofendro azy foana eo ndraiky io na Asa mihitsy izay dinika nataony tao ka nahasarotra ny zanako toy izao. Lalina mihitsy hoa. Marina tokoa moa raha mba ekeko fa dia antsiko izy rehefa iny efa matory tsara iny mihitsy dia tereko hilaza ny tena marina fa raha tsy izany dia didiako tsotra izao ho foanana hatreo mihitsy ny raharaha. Andray, ty rediredinao Ratsima. Marina moa o? Fotoana kely nahemotra ao fotsiny aza, jerenao tsara fa efa voavidin'izy roa daholo ny ilainy rehetra amin'ny fisoratana sy ny sisa. Maika fa hoe handidididy na hanao teny henjana aminy ao ianao tsy dia izay no izy. Amin'izay dia misoratra izy roa dia manaraka ho azy fotsiny ny zanakao dia izay. Za moa mba lazainao hoe mora sendoatra kanefa hay ianao no tena mora tonga fofona ko. Aoka re Rasoa. Izy anefa moa no ray aman-dreny tsy arararin-janaka e. Saingy mba atao ihany mantsy ny tena. Fa andeha ao amin-janako aloha mba hiandry azy indray sady indrindra an-dramose anaty ity taratasy ity re amin-dry zareo ary. Ka raha tsy hita ny trano, tsy aleo mba mandeha vetivety e? Dia lehilahy lehibe io ve izy Rasoa dia tsy hahita an'io trano be miavaka mora ity oa? Asako. Dia efa tsy handrafozana mihitsy k'iny ianao raha izany ka? Raha izany avy no tsy ho vitany na tsy ho hitany mora foana? Asa re. Ka manao an'izay zanako. Maninona Rasoamaraiko? Mbola misy marary anao nga sa misy zavatra mampahory anao? Lazao aho fa aza afenina re ry aiko. Lazao re. Tsy inona akory dada fa nalailo an'i dada fotsiny aho ka. Ndro aive e. Ah, miandry anao eto aho anio ka. Rahampitso koa, aza malahelo foana an. Loza izany marina. Efa nidobodoboka ery ny foko. Nataoko fa ho tapaka hatramin'ny lalan-drako mihitsy aza fa. Nataoko dia ho nolazainy mihitsy amin-drainy ilay izy. Oay! Amin'ny firy moa izay ramose fa ny famantaranandroko mantsy mbola namboarina ka angaha tsy manahirana ery rehefa zatra ny mijery ny eny an-tanana ka tsy mahita ny tena ora marina e. Amin'ny telo sasany mahery dimy izao ry dada. Ah. Ah, zao anaka. Tsy te hiala eto anilan-janaka eto aho ka mba indramiko ianao ramose mba hanatitra taratasy. Ah, tsy lavitra akory ilay trano fa ilay trano etsy ampita avaratra io izay somary miolaka kely fotsiny aza dia nefa dia mora hita ilay izy ary miloko maitso tanora izy io. Tena miavaka indrindra eo amin'ny manodidina e. Ah, tsy izany fa misy voankazonay roa fototra hovidian-dry zareo mantsy eny ambanivohitra eny kanefa za tsy tonga eny anio hariva fa sahirana tsy dia eto amin-janako aho e. Ka dia aoka angaha hanoratra kely vetivety aloha. Ah, iny ary anaka. Ary dia misaotra anao mialoha fa dia manan-janaka tokoa e. Fa angaha tsy asiana valopy izy ity ry dada? Aa, ok izao anaka fa maika izy iny sady efa semposempotra be ihany koa zany ka dia mba hialao tsiny ihany e. Havanareo nga izy ireo ry dada? Fantatro ramose nga? Sa dokoteranareo? Tsy havanay mihitsy ka. Ah, mifanakaiky tanindrazana eny ambanivohitra fotsiny zay. Mifanakaiky fasana angaha no marimarina koa e. Ah, zay moa mamboly voankazo iray lohasaha be iny sy manao dobo-trondro. Ah, misy dimy izao zao no sady tena lehibe tokoa. Ka dia zay no tena nifankalalanay. Ah, hay, eny e. Izy no dokoteran'ny manodidina saingy tsy dia mahavantana anay loatra fa Lasa aloha tompoko. Ay, eny ary. Ilozako vetivety monja. Andeha ary anaka. Lozy ty marina fa ao amin'ny dadatoa amin'ny vololona ilay dokotera ao an-tanànanay. Ary ny tranon'ny vololona dia io mavokely eo anilany io. Sady tsy miery mihitsy izay olona miditra avy ary amin'ny vavahady atsimo raha hitady ny olona avy ao an-trano fa tsy ho ao amin'ny efitra fandraisa-marary. Kanefa tsy maintsy ao no alehako. Marina raha ho tonga any fa lazaiko hoe tsy ao ry zareo fa mihidy be daholo ny vavahady. Hum. Zay vao nisy ramose nandainga marina fa tratry ny ady vaventy. Dry. Ary toa... Ary nahoana moa raha sokafako mihitsy ity taratasy ity ahitako ny tena sorany e? Andriamanitro, loza inona ity? Tena tsy mitovy ny soratra. Ity tena soratr'i dadany mihitsy hitan'ny masoko mihitsy. Tena samy hafa. Aa, aoka aloha hipetraka eto fa tena domelina marina. Tsy raharahako na vavahadin'olona azy ity. Ndry, ary maninona ary ity Benja? Ary nahoana no toa tsy miditra any an-trano? Toa mitorevaka eto am-bavahady. Benja, fa misy inona re olona e? Ah, fa angaha, angaha vavahadintsika moa eto e? Fa, fa aiza ary izany? Avia, avia ianao. Mitsangàna. Mitsangàna ary andao tantanako hiditra any an-trano. Ndry, fa maninona koa ity anao e? Hein, sao dia nanandranandrana nisotro tany ho any aza. Sa kosa jembon'ilay taratasy feno fandavana mivaivay nalefan'i Mija? Sa ahoana? Ndao, ndao, ndao aloha lemana ny loha dia misotro rano kely fa tena hafahafa be mihitsy ianao izany. Fa ahoana tokoa moa ilay taratasy iny e? Tena mahazendana ahy mihitsy izy iny Ranoro ka. Benja, ianao koa very saina amin'izay tsy ho anjara any ko. Izay iny avy ve tsy mitotoko koa atavy e? I Vololona koa ao an'efitra atsimo ao izao, ao amin'ny dada ao. Efa nandà i Mija dia efa nidinika taminy sy nanamafy izahay ary vonona izy e! Ah, miverina amiko tsara izao ny saiko domelina teo ka izao no izy e. Inona indray e? Ianao koa reraka ambony eo ihany fa milaza aho izany a! Sarotra atoroana sy ampiana ery izany raha olona marina a! Marenina eo sady ianao e! Mankadilo sofina. Ka aloha ny amin'izany fa ao jereko indray ilay taratasy hoe. Iny foana no jerena mahavery loha eo fa tsy ny tim anaty fotsiny no jerena sy tanterahana. Iny ny taratasinao dia mitotoa koba ho aho. Efa hitako tsara ka. Tena mazava be. Ary aza maika fa Totokoba tokoa marina isika atsy ho atsy. Aza maika fa omeo ranom-boankazo kely aloha andramako mba handemako ny foko fa maika ny handeha aho. Ndry, fa angaha tsy hiandry Benja? Ary tsy eo amin'i Dada sy Vololona angaha akory? Sao mba tsy mety kosa lahy izany e! Lehilahy lehibe henin-kaja ka mba misaina e! Ny soratr'i Dadan'i Mija tena tsara sady matimatotra fiteny. Ary ity lazain-dry Ranoro fa hoe taratasy avy any nefa tena ratsy soratra miolotra amin'ity. Sady lava teny no tsy mba matimatotra fiteny. Inona ary ny marina? Asa. Tsy maintsy mbola ho hitako ary tsy hamelako na inona hidona na inona hihatra. Ha! Indreniko eny ry dokotera nanirahana ahy fa handeha. Aoka hatoniko dia mody mifampiarahaba. Eish! Tsy misy fampiarabana koa fa efa anaty fiara izy mivadika nefa toa miantsoantso ramatoa vadiny izany. Ary izao e, raha tonga eo ry Ratimba dia lazao hoe aleo hono hoe rahampitso hariva fa misy dina alehany maika be dia maika be hoe nisy nahasahirana ny dokotera hono hoe. Eny tompoko. Ie. Misaotra anao Andriamanitra o! Ary ampianao aho ahitako ny marina amin'izao toe-javatra mampalahelo izao. Manao ny mihitsy. Ah, tonga ianao anaka. Misaotra indrindra. Miala tsiny aminao ary dada fa tsy nihaona tamin-dry zareo fa vao anaty fiara izy mivady no nanafatra ny mpiasany fa hoe rahampitso hariva indray hono. Izay no henoko. Ah. Ka iny ilay taratasy? Ah, eny e. Tsy misy tsiny izany anaka fa aterin'i Rija any rahampitso maraina fa toa tsy ho afaka indray aho za raha tsy amin'ny alahady hariva mihitsy fa ilay taratasy teo iny ihany no alefako any fa mba kamo kely aho hanoratra e. Iny ary tompoko. Eny. Fa angaha tsy mba asian'i Dada valopy amin'izay izy iny e? Oadray. Asiako amin'izay ka. Iny aza efa nahamenatra be ery ry seko. Hitanao, efa nanomana valopy ato. Aha. Aoka aloha jerena kely sao dia misy datika. Hatray. Fa fa taratasy iny no tiany omenao ahy ramose. Toa misy ny anarako. Nefa tsy soratro mihitsy io no sady tsy soniako koa. Fa inona re ty nataonao anaka e? Dado, efa nahazo tory mihitsy ka zao a. Aoka any ambany isika mianaka no resaka mba tsy hanaitra azy. Hay e, ndao ary anaka. Zao no amin'iny taratasy iny ry dada. Mino anao anaka. Omaly iny no nomen'ny anabaviko ahy. Naterin'ny mpanatitra taratasy, i Siaji. Ary ny paositra eny Analakely no nandatsahan'izay nandefa azy. Hum. Ary raha vao tsy tonga teny amin'ny fotoana nifanaovany Mija, dia noheverin'ireo anabaviko fa tena nandà tanteraka ny hanatanterahana ny raharahanay sahady. Hum. Sady ny tena fototra dia ny amin'ilay enao nanizingizina ny amin'ny andro. Noho iny dia tsy niteniteny tamin'ireo anabaviko sy ny raiko aho fa izahay sy Mija ihany no hividy ireo kojakoja rehetra ilaina tamin'ilay indray alatsinainy hariva iry. Tsy tadidiko loatra moa ilay izy. Fa satria nahoana anaka? Satria nisy antony nifamalianay mafy teo e. Ah, hoe ny raiko moa dia tsy nazoto ny hanambadiako. Ny hanambadianao ve sa ny hanambadianao an'i Mija e? Ah, tsory amiko anaka fa lehilahy lehibe aho ary tsy misolo vava ny safidim-pon-janako sanatria. Fanambadiana io ka aleo andeha amin'ny safidim-po tanteraka. Tsy mba miditra amin'izany hevitra maloto izany aho anaka. Ary raha ny amin'izay hoe andro no ritina ka nahatonga izany famalianareo mianakavy izany dia efa nilamina anie izy iny ary nekenay an-tsakany sy an-davany koa ny natolotrareo e! Ary tsy vitan'izany fa efa nampitondra hafatra an'i Mija ihany koa aho. Sa izy tsy niteny kosa? Ah, madio ny eritreritray fa anareo anareo izany anaka. Ary ity aho eto fa karohy ny marina momba io taratasy io fa avy ao aminareo ao ihany ny niandohan'io. Asa nefa anaka. Misaotra ry dada. Olon-kendry sady tso-po ianao. Mety marina ny faminavinanao teo, fa efa eo am-pikarohana tokoa aza io. Ary moa ve anaka ny tantarainao amidy izany rehetra izany dia izy io zavtra io? Izy aza anaka mitanisanisa anao foana rehefa mbola miala sasatra kely amin'ny asany iny ka. Handefa taratasy sahala amin'iny ve sanatria? Dada ô, mifona aho. Neniko tokoa ny fitratrevatrevako teo amin'i Mija. Andraikitro i Mija manomboka anio, fanantenako, heriko, tokiko, harenako ary hajako. Matokia ianao ry Dada. Aza mananinon'inona intsony. Humm, eny anaka. Ny toky hono fitaka fa ny atao no hita. Koa dia manantena feno izay fa olon-kendry sy manam-pahalalana tokoa ianao. Tsy mba vinanto no niheveranay anao fa zanaka ary zanaka ametrahana fitokisana sy fanantenana toy ny nambaranao ahy teo. Misaotra ry Dada. Ah, zao no izy. Aza be resaka mihitsy intsony fa zay ihany no ok andamina ny eritreriny. Ah, andeha amizay nga sika mianaka hiakatra mba hijery azy fa mazava tsara zay ny amin'iny. Eny ary. Ataoko f'efa lasa anie Benja e. Ary taiza Dada? Mba teo ihany aka. Eh, tsy mbola nandeha ka. Niara-nijery ireo volokelinao izay sy Dada dia variana fotsiny moa izany. Kanefa moa dia mbola handeha ihany fa maika e. Mbola hitsara ny enti-modin'ny ankizy mpianatra fa rahampitso aho matory aty aminareo dia eto no miainga maraina hamonjy asa. Sa ahoana? Ah, tsy mba tery saina sy fo izay anaka fa tongava. Saingy sao dia tsy mazoto kosa i Mijakeliko? Asa, izay hevitrareo ihany e. Asa ny Benja. Eny ary e, fa dia andeha ho anareo aloha fa rahampitso isika mihaona indray. Ary mahereza rahavako izany an. Esy. Nanenina angaha zato Rabenja kely? Nts. Tsy raharahako. Efa saika nahafaty ahy ka tanteraka tsara, tsy tanteraka. Tsy raharahako. Ranoro a! Avy inga ianao e! Avy ianao aty amin'ny efitranon'i Dada fa mba misy dinika kely. Injay ary ianao Ranoro fa mila loza ka nanamafy atambo. Ahoana ry Benja? Mbola sahirana anie ary olona e! Sa ny amin'ny vololona kosa? Izay ahaika. Eny e, tapaka ny hevitra faingana ianao e. Maika moa Ranoro faingakaingana ary. Eh, ahoana ary zato izy ry Benja? An? Avia andeha ho amin'i Dada isika dahy e. Misaotra. Dada ô. Dada. Tapa-kevitra Benja e. Io izy hanazava ny isan'andininy. Kay. Tena faly ary se fa ento ny tenin'i se fa vonon-tsy énoncé tsara mihitsy izay. Indrindra fa izaho aloha e. Ho tapa-kevitra toy izany ihany moa ka dia efa milolalola be eriko. Tsy efa hitan'i se tsara le taratasy fandavana be nalefan-dRavinanto mianakavy Matiambo? Ary ny fitafian'ny vololona dia efa voavidy omaly hariva daholo hoy ny anabaviny se. Ary naterin'izy mihoatra any amin'ny mpanjaitra rahampitso ary efa avy miasa vololona. Ny amin'ny lany moa dia ho ampiako ho ampiako se e. Izay vehivavy mitoe-paon'ireny moa se no saika ho alaisehoko. Ary saika nitahiry akaron-doha-body se raha iny no vadiny se. Marina e. Aka ento amin'izay ary ny tenin'i se. Indrindra lazao izay mbola tian'i se hanampiana an'i se mba hahatonga lafatra tsara ny raharahan'i se. Any se indray izao fa toa faly loatra aho ka ohatran'ny toa haharery izany vavy izany. Ary izato Ranoro hoa toa mandinika mafy fotsiny e. Tahaka ny vao nahita re olona ko. Ka izay ve ny teninareo mianaka sa mbola hiteny izato ramatoa Ranoro? Ary toa tsy hita izay lazain'i Benja e! Toa manarirarira resaka fotsiny ko ny olona mba maika. Aiza moa no nataonao ilay taratasy sy ny vinatin'i Dada? Dry, ary toa varivariana hoa zato Benja e! Malahelo an'i Vololona angaha? Toa samy mangingina fa... Izany ve no mba tenin'i Ranoro e? Eny ary e! Varivariana tokoa ary malahelohelo be mihitsy. Seko. Ho avy eo zao vololona le zanako fa aza malahelo e. Fa ento amizay zato dinidinika se fa maika hono Ranoro e, sady ravitoto sy henakisoa le tian'se mihitsy no andrahoiny eo ka sao may eo. Izany ve ny teninareo mianaka e? Sa mbola hanohy Ranoro? Tohizo amizay ny dinika ao anaka fa alina ny sakafontsika ô. Inona koa ty efa mianatra ny be safary ty e? Eny ary izy mianaka, zao ny dinika. Dia ny amin'ity taratasim-pandavana nalefan-dry mihitsy ity. Hono hoa, oviana marina moa izy ity no voarainareo? Esy e, resaka mandany jiro koa ny an'i Benja ko. Raha amin'ny amin'iny an, dia aleo aho hamonjy ny kanokanona fa alina ny andro ka. Raha ny dinika ny amin'ny raharahanareo sy Vololona dia tia aho eto vonona. Tsoriko aminao an, fa izaho koa moa dia tsy mila ny mijanareo iny mihitsy e. Efa niteraka tsy nanambady koa izy iny. Izany no filazan'ny olona, ary nafeniny tamin'ny havany any Toamasina any hoy izy izany. Io koa ny anao Ranoro, ny eto tsy voazava, ny eo ampiana koa. Dia inona indray no mbola anampianao an'izany? Dray, hay ve mbola resaka mihitsy ity tanisain'i se eto ity kosa ry Benja? Tsorina ary fa hanambady an'i Vololona aho. Mazoto aho fa izay ahazairana ny akanjony no hisoratanay na rahampitso aza. Aiza kosa no rahampitso dia rahampitso e! Se ty koa. Sao dia mila voatsiary koa se ry Benja a! Ah, izao ry Dada sy Ranoro a! Tsory eto. Iza aminareo mianaka no nanao an'iny taratasy iny? Izay no ilako ny valiny marina. Samy tsy tian'i Mihitsy nareo mianaka, ka iza no tompon-kevitra, iza no karamainareo nanoratra? Lazao fa rahampitso ihany aho dia hampiditra ny taratasy rehetra ilaina amin'ny fisoratana isy vololona. Esy e! Ntsa! Lambo tsy ary ny anao ry Benja a! Fa angaha misy ray tampona ray aman-dreny adala eto nanolo bato mafana anao? Fa raha mitohy sakay amin'i Mija dia lazao fa aza zany laniana andro eto ka! Alim-be mihitsy ny sakafo marina e! Ary indrindra fa i Dada aza ampiasainao saina be loatra sao mandraiky marary eo ka! Lazao marina mihitsy izay tena hevitrao e! Zao ary no izy ry Zimianaka. Ny amin'i Mija dia efa nandefa taratasy fandavana izy. Aoka aloha mba tsy ho tapahana koa ny teniko fa fa karakarain'ny ankizy ny sakafontsika. Fa tena zava-dehibe anie ity dinika ataontsika ity e. Averiko indray ny teniko teo. Efa nandefa taratasy fandavana izany ry zareo. Ka dia ahoana ny hevitrareo? Hum, izay marina moa lazaina ry se fa aza manao resaka mampivadika atidoha eo a. Mankaiza sy mankaiza izao izany resak'i se izany e. Hum, aza dia manao resa-jaza ry se ty a. Efa mba lela lehibe anie aho ry dada e. Ary fanambadiana ity resatsika ity ka ndeha andeha hanaovana resa-jaza. Fa iza marina ry izy mianaka no tompon-kevitra nahavitany iny taratasy iny a? Tena tsy maty kilolo mihitsy marina e. Hum. Tena mila tezitra mihitsy anie izato resak'i se izato ry Benja e, fa mitandrema tsara kely se a! Tsy zazakely aho akory a! Zao no izy ry dada sy razoky ô! Andefa taratasy fandavana ho any amin'ny vololona aho. Izany hoe samy foanana ny amin'izy roa vavy. Ka mitadiava indray nareo. Ka izay mba zazavavy mendrika, manam-panahy, raha manam-pahaizana moa izy dia vao mainka tena tsara. Izay no zara tsy miangatra ry izy mianaka. Saingy hamafisiko ihany fa tanterahana ny tianareo mianaka raha lazainareo no nanao iny taratasy iny a! Marina moa? Izao ny izy ry Benja a! Eny Ranoro. Dada no nampanao ahy an'iny. Io eo izy. Tsy mazoto ny mantsy izy ny hanambadianao an'i Mija. Izay angamba dia ampy. Ny sisa aza sokirina intsony fa ny tiana haletika ao an-dohanao fotsiny dia ny hoe diso tia zanaka loatra dada. Hay. Misaotra anareo mianaka. Zany ve ny fitiavan-janaka e? Tsy hahateny betsaka ary izy mianaka fa ny hamafisiko dia izao. Foana hatreo ny aminay sy vololona na tianareo izany na tsy tianareo. Ary ny amin'i Mija kosa dia vita ho azy satria efa niravanareo mianaka rahateo. Izay angamba no zara tsy miangatra tompoko. Ka aza misy malahelo na manenina fa antitranteriko kosa fa amin'ny tapa-bolana anio, amin'ny tapa-bolana anio an, dia angaha mbola lazainareo ahy indray izay olona tokony ho vadiko. Ka raha tsy mahita nareo dia. Ataontsika lokaloka mihitsy fa izay safidiko no tanterahana ary tsy azonareo sakanana intsony aho. Tsy misy alahelo akory. Tsisy alahelo amin'izay efa vitanareo mianaka fa ataovy anatry ny ao aoriana ary fadio manomboka anio ny manome anarana hoe Ravinanto Ravinanto ireny olona manaraka ireny fa mba ataovy isan-janaka lahy na zanaka vavy. Ondry botry anie ireny ry izy mianaka ô. Zay ary aloha no izy fa hangata-dalana kely aho. Amin'ny tapa-bolana anio izany miverina eto indray ny amin'ilay vao nifanarahantsika fa tsy hahavezivezy be loatra moa ny raharaha manahirana koa betsaka. Ny tena reraka ka dia aza be eritreritra loatra ny amiko fa amin'izay isika mihaona daholo amin'ny fo faly sy feno fanantenana. Misaotra anao Haribenja. Nanao ny tsy nety tokoa izahay ary mifona, mivalo aminao aho anabavinao. Ary ny amin'ilay hoe izay no hitady izay ho vadinao dia hamototra akaiky olona mahafahatra-po tokoa izay efa fantatray tsara izahay ka ho renao tsy ho ela ny amin'izany sy ny andinidininy. Ary ireo ravin-damba sy kojakoja samihafa efa novidiana ho an'ny vololona izany amin'ilay hisoratanareo atao ahoana? Tsy handatsa anareo akory Ranoro fa Tena malahelo noho ny tsy fanakaranareo lavidavitra kokoa ny toe-javatra rehetra. Ka raha ny amin'izany dia izay anaovanareo azy fa volanareo anie ny niala teo e. Asa izay safidinareo. Kanefa mba manoro hevitra ihany aho hoe aza miritondritom-poana na be vava aman'olona fa henatra izany. Aoka ireny ho azy any ihany. Izy koa aza izao mba diso fanantenana noho ny hevi-diso nataonareo mianaka. Za koa aloha andeha fa mitraotrao be any ty ny orana e. Fa zay e. Aza be eritreritra foana ry dada fa mandeha ho azy hoy Dany kely zay rehefa hariva izy. Izay ô. Mandrosoa ô. Mandrosoa. Mandrosoa ô. Andray. Ay ve Benja sy Mija e. Manao ahoana nareo? Manao ahoana tompoko, manao ahoana nareo? Mhm, tsara fa misaotra. Fa zao a, miarahaba anareo roa zay ary mangataka famelana. Oka re ry dada ô, Ranotro ô. Aza mandohalika toy izao ianareo e. Mba olombelona manana ny fahalemeko koa anie aho e. Noho izany dia tsy ekeko mihitsy izao fandohalehanareo izao. Tsangana re Ranotro ô. Ary dada malalako, etsy ho raisiko ny tananao ho mariky ny famelako anao amin'ny foko manontolo ary toy izany koa ny aminao Ranotra. Ary mitsangàna re ianareo e. Fantatro fa nisy zavatra mety ho nataoko nampalahelo anareo tao. Nangatahana famelana aminareo ihany koa izany. Ary matokia ry dada ary ianao koa Ranotra fa ity tanako ankavanana ity izay atolotro ho mariky ny fifamelantsika dia hifampitantana aminareo hatramin'ny farany. Ka tsy hahatonga antsika mianakavy ho zarazarain'ny hevitra tsy mitovy intsony fa ho tonga tena mpianakavy mahay miray hina. Mija, Mija, ry zanako. Atra ry dada. Teny mamy. Eny, mamy noho ny tantely izany fiantsonao ahy izany. Nantenaiko sy niriko hatry ny ela ary tanteraka ankehitriny. Sambatra aho dada. Ah, eny rankizy. Izahay moa dia miala tsiny sy miala fony fa tsy nanatrika ny fisoratanareo fa tena menatra sy saikatra ary tsy nahalatsakanina fa nandraingiraingy toy ny akoho vonin'ny barika fotsiny tato an-trano. Ny fo mamelovelo saingy ny henatra no nila hanafitra ka dia naleonay nijanona. Ankehitriny misaotra eram-po eran-tsaina anaka fa mahatsapa ho manan-janaka tokoa izahay izao. Eish, tsy misy tsiny re ry dada ô. Fa amin'ny tapa-bolana araka ireny resaka ireny no anaovana ny mariazy. Ny sisa moa dia efa tomombana avokoa. fahasalamana ary ianareo roa e. Midera zazalahy sy zazavavy. Mahaiza mifandefitra amin'ny zava-drehetra. Endrey tsara ry Mija. Misaotra indrindra ry dadatoa ô. Misaotra ry izy mivady. Ary angaha mbola misy an'ity kely ity ny zanakareo? Yes, ramose ko. Zafikely ity e. Zanaky Vololona zanak'anabaviko efa maty fa ny renikeliny mantsy no ao io. Nahaditra anie izy iny e, saingy tsy maintsy natao izay mba hahatafita azy. Ka efa mba miasa sy tafita izy io izao ary efa mba niova ihany koa. Ary ity zaza ity vao teraka mihitsy dia efa noraisinay mivady fa tsy vitany mihitsy ny fitaizana sy ny fanabeazana azy. Ary ilay renikeliny koa moa tsy miraharaha an'io zaza io rahateo. Fa aoka izay aloha e. Ohatry ny mifosa zanaka ka manahirana ka. Tsy efa henonkenon'i Mija ve izany tantara ratsy izany e? Eny e. Fantatro tsara tokoa saingy nodiako tsy hita ary nodiako tsy fantatra mihitsy. Za koa anie tsy dia niresadresaka izany na tamin'i Benja na tamin'i Dada sy Neny e. Hay ve? Njay ary ny anao ko. Hay olona efa tena tsy manjary tsony mihitsy ry vololonao ry ry Dada. Henonao tsara ny resaka ry mivady tamin'i Benja teo. Tena saika nidiran-doza aho anaka nanery an-janako hanambady iny vololona iny. Ha! Hay saika nampitondra ratra po an-janako aho. Ok izay fa andao amin'izay ianao veloma. Ah, ah, manao veloma anareo anaka. Ary dia marina tokantrano. Dada, aza mitomany re ianao ry dada fa mifalia amin'izay ah. Eny ry zanako malala. Ry mija be fandeferana sy lalin-tsaina. Dada ô, ny fitiavako an'i Benja no nahatanterahako an'izany rehetra izany. Benja, hmm? manam-petra ny zava-drehetra, manam-piovana ihany koa. Eny fa na dia izay natao ho mateza aza. Ilay famoizam-poko efa saika latsa-paka fa hifanalavitra tahaka ny atsimo sy avaratra ny fon'i Dada amiko kanjo ankehitriny eny fa tonga nifanakaiky kokoa. Ravinanto fahiny fa zanaka malala kosa ankehitriny. Ah, toa lanitra ny tany rahavako. Tsy maintsy miova ry Mija. Efa tsy olombelona manan-tsaina sy fanahy maha-olona intsony raha manana fo vato tsy hieritreritra sy handinika. Fa raha mbola eo amin'ny tena koa ny saina amam-panahy maha-olona, na dia izay nitotoana tany indrindra aza, dia mbola hisy fanantenana ihany ny aminy, noho izy mandinika sy mieritreritra. Tandremonao ary any aoriana any sao tenitenenin'ny molotrao io izany ravinato ravinato izany fa teny efa saiky nampandositra ahy fa nakarary ny foko mafy loatra ry Benja a! Soa ihany aloha fa tiako ianao e! Ravinato, teny hafa kely nisedrana anao sy nanefena ahy tamin'ny lafiny manontolo. Volamena mamiratra ianao izao sa? Voalazanao saingy tsy fomba mihitsy akory ny midoka tena amin'izany an! Eny ho ary Mija. Hiatrika ny adidintsika eo amin'ny firenena amin'izay isika izao ka dia mahereza hatrany rahavako.